Afaka volafotsy sy volamena sahaza ho andrehetra. Merci toi amilay nettoa vaovao. Nettoa nity vera. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Logide. Charbon manolotra anao ny Logide. Charbon madio, mateza, mora ampiasaina. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty Logide miaraka amin'ny Tsaradi. Tsaradi, nosy iray, tsika iray. Ianao koa arovo ny fanananao. Manaova fiantohana hahitrano. Aro, miaina sy miary, mandry ivony vato. Ho tsara sy hianan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard manolotra anao ny Logide. Orchard, liberté et fraîcheur. Vidiny arivo ariary. Ikarepoka. Ankafiziny cheese balls miaraka amin'ny Logide. Afa mihitsy ny fety miaraka amin'ny cheese balls. Sanifère, le meilleur. Jovena, miaraka amin'ny Barea. Jovena, source d'énergie. Miaraka amin'ny Softex, milamina be za, tsisy olana mihitsy. Softex, pour nous, est tellement nous. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ardia miarabanao indray amin'izao takariva ny alakamisy fa efatra ny volana jolay izao tonga soa tanatin'ny Logide ka ireto ny lohatem-baovao antsika. Amin'ny talata 11 jolay izao ny vory voalohany ireo solombavamahoaka andrasana fatratra amin'izany anarana izay ho filohan'ny antenimieram-pirenena. Tsy afaka ilalao amin'ny alady zao i Papa sy Marco ilay maharitra efa iny kosa ny isolotoerana azy ireo mandritra ny fiadinany kanina ny alady avy zao izay fanandrinantsika amin'ny Congo. Barahinao atao anatin'ny fampalalam-baovao an'ny valina ihany koa ny fitsidihan'ny mpanao gazety ny Dromina ny fianakaviany Anisea izay isan'ireo nahafaty-baolina voalohany nandritra ny fanandrinana tamin'ny Guinéane. Mitaky ny anesorana ireo mpivarotra izay mpangalatoerana etsy andravoany kosa ireo tena mpivarotra eny an-toerana nisy moa ny fanavarana nataon'izy ireo mahakasika izany androany. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nanatanteraka fivoriana ny filankevim-pilaminana ny firenena mikambana taoriany ilay fanafiana antranga tao Liby ny talata lasa teo. Manatitra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasanao anaraka hatramin'ny farany ny Logide amin'ny ity takariva ity. Izeriny zanam-pandarana hoa izy eo anatin'ny tapany faharoa izy koa ny zanam-pandarana hafa tahaka ny hoy ianao ho arahantsika amin'izany fanao avy hatrany aloha anaraka ireo izay misongadina. Alexandre dia ny anarany filohan'ny antenimieram-pirenena no andrasana mandritra ny fivoriana voalohany solombavambahoaka amin'ny talata fa 12 jolay ho avy izao. Maronisy ireo député miaraka amin'ny Andry Rajoelina filoham-pirenena ka avy amin'izy ireo no ivoany izay anaran'izay tato-baovao entiny Territoire Sianza Rakoton'Oray. Noraisina nandritra ny filan-kevitra minisitra natao teny amin'ny lampam-panjakana iavoloany didim-panjakana miantso ireo solombavambahoaka misy araky amin'ny 10 vao voafidy farany teo. Hivory voalohany eny amin'ny antenimieram-pirenena Tsimbazaza ny talata fa 4 volana jolay manomboka amin'ny 10 ora maraina. Madinika amin'izany ny fifidianana mpikambana handrafitra ny Bromaritra sy ny fifidianana mpikambana handrafitra ireo voamera isan-tompony. Ny anaran'ny filohan'ny antenimieram-pirenena no andrasana araka izany maronisy ireo député miaraka amin'ny Andry Rajoelina filoham-pirenena ka avy amin'izy ireo no ivoahany izay anaran'izay. Lohalarana heverina isalotra ny andraikitra ny filohan'ny antenimieram-pirenena ny anaran'ireo vehivavy Narimamy Lucien Irma vehivavy tanora ary anisan'ireo tsy mivadika tamin'ny filoham-pirenena ny tenany. Eo ihany koa ny anaran'ny Razanamaso Christine izay efa teo amin'ny sezan'ny filohan'ny antenimieram-pirenena mihitsy aza saingy niovy izany rehefa nisy fividianana vaovao indray.
Iverin'ireo mpandinika ara-politika ho efa tsy mahasitraka loatra amin'ny filohan'ny efa ny taoriana tsy namerenana azy intsony tao amin'ny departementany fanajariana tany. Misy ihany koa ireo lehilahy izay heverina ho ao amin'izay andraikitra izay. Eo ny solombavam-bahoaka Fiainana Richard izay voafidy tao manja efa minisitra teo aloha ary manana an'izay herijika izay. Ao ihany koa ny anaran'Andrisy teny Andresolonaiky saingy tsy maro toerana loatra ny loko politikany nandritra ny fitondrana teo aloha. Mahery ny valopolo ny anarana azo isafidianana ho eo amin'izay toerana ny filohan'ny antenimieran-doholo izay raha ho an'ny IRD manokana. Izay mikasika an'iny tsy maintsy rahantsika eto an-trano moa ny toin'izay sy ny anarana ary ireo mety ho filoha amin'izay antenimieram-pirenena izay. Fa tsika hatratra ato anatin'ny fitondrana vaovao ny fisian'ireo antoko manohitra ny fitondrana. Tsy mitovy ny fijery antony ametrahan'izy ireo antota taratasy ma antoko mpanohitra azy ireo eny anivo ny ministera ny aditany. Tsy maintsy miseho ampahibe maso ireo antoko mpanohitra araky ny lalàna raha ny fanazavana trany. Isan'ny nametraka ny antota taratasy ma mpanohitra azy teny amin'ny ministera ny aditany Arandroany ny antoko tamami warahantsika tahaka izao ny fanampy-mpanazavana. Ny mahafiranena dia araka izay teneniko izay hoe ilaina ny sehitry ny mpanohitra satria ny fisian'ny mpanohitra dia anao balizy ny zavatra ataon'ny mpitondra ary itsikera mba makany amin'ny fanatsarana. Izay ny ilainanay, izay ny ilainan'ny mpanohitra. Ka izay ny nanamafisako teo hoe tsy manohatra olona izahay fa manohatra programa. Mbola voatanina amponja Vonjomaika hatramin'izao aloha ny tare jeneraly ny fananantany teo aloha hasim-pirenena Rasomampionina noho ny raharaha Villa Elizabeth. Voafidy ho solombavam-bahoaka ny distrika ny fandriana nefa izy ka mitaky ny amoana azy ny vahoaka ny fidy azy ireo kandida ny fanenana taminy. Nitatitra ny vaovao mikasika izay Andry Lalaina, Andriamasy, Stéphane Rakotomalala. Ny fahaizany, ny toetra niaranao antsoava androany na ireo vahoaka ny fandriana tamin'ny alalan'ny solotenany nareo kandida ny fanenana taminy fa tokony avoaka hiasim-pirenena Rasomampionina. Ilay tale jeneraly ny fanantany teo aloha ka nogadrenany tamoro nanomboka ny volana martsa lasa teo no raharaha firotana ny tany sy Villa Elizabeth. Antony no porofony vahoaka nandritra ny fifidiana solombavam-bahoaka farany teo fa olona tia tanindrazana ary vonana sontany ny aviana izy. Misy moa ny teny fa tsy mahay fidy ny vahoaka ny fandriana fa mifidy olona any am-ponsaka nefa zahay zany tenako zao dia anisany atao hoe kandida zay faninana tamin'ny Andriamatoa azo-pirenena ary mahita tsara fa tena safidy ny vahoaka ny fandriana indrindraindrindra mijery ny lafofam-pampansoana rehetrarehetra satria izy zany dia anisany atao hoe kandida natolotry ny filoham-pirenena natolotry ny atao hoe IRD miaraka amin'ny fitondrana dia isafidy zany ny vahoaka ny fandriana hoe alao ny vahoaka hiaraka amin'ny fitondrana satria ny fitondrana zany mba afaka koa mizerizery ny lafofam-pampansoana amin'ny rehetrarehetra. Izany zany dia anisany mahatonga anay mitaky izy indrindraindrindra zay vahoaka ny fandriana manao hoe ny kandida ny député anay ny député sitsika mianakavy ny député Madagasikara dia tokony avoaka izy hamonjy fivoriana amin'ny atalata zay ivorian'ny solombavam-bahoaka rehetrarehetra satria izy zany matoa ny araka ny fidina taminay tao dia manana zo izy mbola solombavam-bahoaka. No mafisa ny filohan'ny fitsarana vomalam-panorenana tao ireny famoahana ny vokatra ofisialy ny fifidiana solombavam-bahoaka ny talata hariva lasa teo fa anjara ny fitsarana no manameloko kanatsy ny olona iray. Ny anjara ny ACC ho iatran'ny Jean-Éric Rakotarso dia moka ny vokatra ny safidim-bahoaka. Ijery lafim-baovao hafa indray isika anisany mbola mitanantsika hatrany ny fizotry ny lalaon'ny kanina izay andraisan'ny Barea-ny Madagasikara anjara ary fampikatroka amin'ny Léopard ny République démocratique ny Congo izy ireo. Telo andro eo mantsy sisa dia isy izay fiaonana izay amin'ireo Léopard ny RD Congo amin'ny Barea-ny Madagasikara. Lalao ao anatin'ny ampafandalan'ny kanina sy mivolo sy roa arivo ao anatin'ny fanomanantena tanteraka ny fiatrehana ity dingana vaovao ity ny Bariara araky ny fanazavana entiny Andrelaina Andriamasy Stéphane Rakotomalala trany. Ny toandroany ny fanazarantena ny Barea Madagasikara izay manomana ny lalao ampavalondalana ao fedina izay tompon-dakany Afrika na kanina. Tazana niakatra kanja ny ankamaroan'ireo mpilalao afa-tsy Bapasy izay naratra. Ankoatra azy dia tsy ho afaka ilalao ihany koa i Marco ilay maharitra no fahazon-karatra mavindro nandritra ny fantsany izy ambondrina. Hatreto aloha dia tsy mbola namoaka ny lisitra ofisalin'ireo mpilalao 12 ijoro voalohany ny alahady ho avy izao i Nicolas Dupuy. Mbola manao ny safidy izy ireo mpiara-miasa aminy. Jérémy, lui, travaille depuis maintenant 17 jours. Efa ho 17 andro izay no tsabo teny Jérémy. Niotra ny telo isanandro farafahakeliny ary naraha maso akaiky ny fahasalaman'ny kitrokeliny.
efa iverinao farazarantena miaraka amin'ny ekipa izy. Etsy ankilany nanao nety ihany koa Imam nandritra ny laontsika tamin'ny Nigeria. Mahakasika ny Marco kosa dia mahasolo azy tsara Ryan. Ny mahasamihafa azy ireo fotsiny dia tsy dia manafika firy Ryan fa nahavita loha tsara izy tany amin'ny ekipany Estrak. Tsy adino koa i Dax afaka misolo amin'ny Marco, torak'izany koa i Baggio misokatra mifanana nandriky ny herinandro iny. C'est à moi de lui expliquer un peu mieux encore les choses. Raha ny tombatombana izay niankina tamin'ny fanloha Nicolas Dupuy Pilalao tamin'ireo loha telo efa vita amin'ny bare dia mety ho Imam Gervais no hisolo any Papasy ary Ryan no akantoerany Marco. Etsy ankilany kosa dia afaka ilalao avokoa ireo mpilalao Congolais. Isany atorana mafy ry Bakambu, Lolaharany Beijing Guan, ireo Mputu Trésor ilay irekiraka mpanafika TP Mazembe ary Yannick Bolazé ilay irekiraky Everton FC. Resaka baolina kitra ihany tsika aorian'ny dokam-barotra ka ndeha isentokely ariverinay rehefa avy eo. Mitoy ny logité ary araky nefa navantany tena inay ianao teo dia mbola ny baolina kitra no isantarantsika ny toyan'izany logité izany mipetraka ho tantara ary tsy nampoiziny maro ny baolina voalohany maty ny Abel Anissé nandritra ny fifanandrinana tamin'ry zareo Guinéanina. Mitsidika ny fianakavian'ny Anissé androany miaro Sorozy Ravaka sy Zorandriatsalama hoentina amintsika atao anatin'ny logité ny fihetsepon'ny reniny ny fahatsiarovana tadidiny zandriny Anissé fony izy ireo niarany lalao baolina tsy adinoina ihany koa ny resaka izay ny fanaovana tamin'ny filompanorona ny Adresaya izay klioba Antaiza sy nanolokolo ny Abel Anissé teto Antanindrazana. Eny Antsame vatanana tsy lavitra anakatso no misy ny fianakavian'ny Abel Anissé fa enina amin'ny zanaky ny ray aman-dreniny izy tia misangisangy somary mahery setra saingy tia mifandray aman'olona kosa tamin'ny fahazazana hoy io Antonio zandrany manarakaraka azy raha natsiaro ny fotoana ny arahan'izy mirahalahy ny lalao baolina kitra. Fahatsiarovana tadidiko tamin'izay niaraka nanao baolina tamin'ny école de foot dia misy le namana reny le misy mamely reny dia vao mamely ana le bandy mikontra aminay dia tonga dia efa izy mihitsy mijabolo apetsao izy raha apetrao izy miaromaro be anazy any izy tamin'izay niaraka nanao reny dia mahafinaritra hoe manana zoto miaro zany sy tiany tena. Vory atao amin'ity efitra ity ireo ratapo sy fianakavian'ny Anissé rehefa hijery ny lalao ny Barea mandritra ny fiadiana ny tompontakany Afrika eo amin'ny taranja baolina kitra na ny CAN. 7 volana tsy ny lalao baolina noho ny ratra nahazo azy Anissé mialohan'ny niatrehan'ny CAN 2022 any ka tsy nampoziny ny reniny ny baolina voalohany nampidirin'ny Abel Anissé nandritra ny lalao tany Egypte. Tsy anontaniana intsony angamba fa tena miracle be ary afaliana lehibe mihitsiny. Afatra manokana ho an'ny Anissé indrindra aloha dia mirary fahasalamana tanteraka ho azy mandritra ny lalao io mba avita lalao hatramin'ny farany indrindra moa amin'iny tongotra an'iny avita lalao hatramin'ny farany izay ny fanondritsika. Efa manaranaka ny talenta amin'ny fahaizana baolina kitra ao anatin'ny fianakavian'ny Anissé ka isan'ny manampy betsaka azy amin'ny torohevitra momba ny filalao eny an-kianja ny dadatoany. Tsy maintsy atoro daholo hoe ny tsy voatery ny olona manana baolina ihany ny adversaire-nao no tena jerenao. Malaky mahita zany izy ny faiblesse ny adversaire. Zany moa dia anisany hoe secret anankiray izay ataoko hoe izay derako manoko anazy fa izy dia tena olona misokatra ary manaraka torohevitra izay atoro azy. Tany ketsana ekipa ny Taiza sy nanolokolo ny Abel Anissé teto Antanindrazana kosa ny Adresaya. Isan'ny mpilalao misongadina izy ho an'ny klioba satria voahositra ho mpilalao namiratra ny taona 2003 rehefa nahafaty baolina 17 nandritra ny fiadiana ny tompondakan'ny baolina kitra ho an'ny ankizy izay natao tany amin'ny Nosy La Réunion. Nanomboka mbola kely mihitsy izy ny tao anatin'ny Adresaya. Ny zavatra nampiavaka kely fotsiny ary moa raha mbola 12 taona izy dia efa 42 pointirany dia zay zany somary nampiavaka kely hoe bebe tongotra kely zay Anissé.
no gasy voalohany indrindra nanao Champions League hitantsika amin'ireny mba niarana loata ry Balotelli, ry Cristiano Ronaldo, ry Ibrahimovic, zany hoe mba fiera aminy aloha zany zay ny ajesay. Samba ny Madagasikara no nandray anjara tamin'ny fiadiana ny tompon-dakany Afrika, saingy mipetraka ho tantara ary tsy nampozin'ny maro kosa ny baolina voalohany maty ny Abel Anissé teo amin'ny minitra 7 ny lalaovana nandritra ny fifanandrinana tamin'ny ekipan'ny Guinée. Sady reharehan'ny fianakaviany no voninahitry ny firenena ny ekipa pirenena malagasy. Alefa Barea, alefa Madagasikara ry manohana trany isika amin'izay fiomanan'izy ireo hiakatroka amin'ny lalao mpavadalana ionany amin'ny République démocratique ny Congo izay ivadika lafombaovao hafa ary isika manasarotra ny fiambenana ny fahadranmasina raha toka tsy ampy ny fitaovana entina miasa hoy ny avy eo amin'ny zandarmariam-pirenena. Anisan'ny tranga matetim-piseho eny an-dranomasina sy ny siranatsambo ny trafika anarena kibon-tany izay entitra ireo mpiampina amin'ny fanaraha-maso izany sy nandraisana fepetra manokana ihany koa ny amin'ireo harem-pirenena tratra mba ahafahan'ny Madagasikara miala amin'ny sazy iraisam-pirenena mahakasika ny fanondranana harem-pirenena. Feno aja Ariana Sianja Rakotonorainy. Anisan'ny lasibatra ny fanondranana antsokosoko ny harem-pirenena malagasy taona maro ny fanesy. Fanontaniana mipetraka ambavan'ny mpanara-bavaony hoe makaza ireo andramelana arena sarobidy tratra. Araka ny fanazavana dia efa nandrasana fepetra manokana ny amin'ireo harem-pirenena tratehaka. Misy ny task force narafitra manoloana izany. Fantatsika fa tokony manao déclaration tsika un tiers ny bois de rose déclaré eto amintsika misy 300 000 rondins izy ireo dia 100 000 zany tokony ataontsika sécuriser tsika satria zany ny angatahany sitesy mba ahafahany Madagasikara miala ao anatin'le sazy mahazo azy raha toa ka mbola manao indray fanondranana tsy aradrariny ny arena amin'ny pirenena. Sarotra ny fiarovana ny harem-pirenena sy ny fahadranomasina eto amintsika. Araka ny fanazavan'ny ministra trano dia misy fiatraikany eo amin'ny fiarovana ny fahadranomasina ny fahazoana ireo fitaovam-pitanterana anabakabaka azo ny tafika malagasy izay anampy bebe kokoa amin'ny fiarovana ny fahadranomasin'i Madagasikara. Ampahany amin'ny asa fiarovana ihany no tratrany herin'ny zandarmariam-pirenena raha sendra anaty trafikana harem-pirenena raha ny fanazavana. Matetika eo amin'le andramena mbola hoentina amina lakana sotra na botra makendry amin'ny chambre au large no matetika mahafaka mi-intervenir foana ny gendarmerie rehefa nahitana vokatra zany. Misy teo koa ny fiaraha-miasa amin'ny miaramila izay manana chambre lehibe kokoa. Faritra mafana amin'ny fanondranana na trafika anarena voajanahary toy ny andramena sy ny palisandra ny any analanjirofo, miandry vazo, Persu Turbine, Anosy sy Zava. Ahitana zandarmaria an-dranomasina na ny gendarmerie nautique misana ny fitandrona ny filaminana sy ny fiarovana ny harem-pirenena any amin'ireo toerana ireo. Sehatry ny fitaterana namtarain'ireo mponina emanerana ireo fokotany maro ao amin'ny commune Andranovelona Ilafy ny fomba fiasa tsazary ataon'ny ankabeazan'ireo taxibe ao amin'ilay coopérative. Nitsangana ny vondron'ireo mpanjifa noho izany ary izy ireo indray nefa no niarany antsonjainy ireo mpamily taxibe ary ity fanadihadiana teterin-dreredoara sorandria tsalama ity. Notorin'ny coopérative Fafiava misy ny zotra hash mamtoy Andranovelona Ilafy sy Ambodivona ny mpikambana miisa 3 niaro ny tombotsoan'ny mpanjifa ao amin'ity commune ambanivohitra ity. Namtarain'ireo mponina maneran'ireo fokotany maro amin'ity commune ity ny fomba fiasa tsy zarazary ataon'ny ankabeazan'ireo taxibe ao amin'ilay coopérative. Ireo tela ireo no voatendry solontenan'ny mponina hitondra ny fitarainana tany amin'ny manam-pahefana isan'ny mbaratongany tahaka ny mpitandro filaminana ny ben'ny tanàna ary ny ATT. Tatitra rehetra maromaro zay tena amin'ny ATT tokony mbola mafangatahanay fa hatramin'izao aloha dia mbola tsy nahazo valy teny ara-dalàna efa niraisy ny service tao ihany zay dia efa nilaza izy ireo hoe eny ary fahidiny zay anara-maso sy andraikitra amin'izy io kanefa tompoko hatramin'izao teny andrisika izao dia mbola nisy dia manohy ny asa fanaonindray izy ireo izay tsy fanarahan-dalàna rehetra zay anisan'izany ny fanaovana debo sy ny raviravy ny fiodinana an-dalana. Tamin'ny volana May lasa teo no nampanatsona ny filohan'ny coopérative niaraka tamina tompona fiara niaraka tamina mpamily ny mpamily mpanampy
noho ny tsy fanajana izy ireo ny boky nandraikitra. Taorin'izay no nisy nikasa tanana ny iray tamin'ireo solitena rehefa nikasa ny handray taxi be saingy noraran'ireo mpamily sy ny mpamily mpanampiny. Dia nanomboka teo zay dia nanapa-kevitra tao anatin'ny fivorimben'ilay komitinay hoe andaotsika anao fitoriana. Dia rehefa tonga teny amin'ny fitsarana tao ny fitoriana dia niakatra parquet tamin'ny 24 juin 2019 teo. Dia taory zareo moa zany dia nitenen'ny mpampan'olona lanta hoe fa ninona nareo tsy nifona tany amin'ny olona sy ny rehetra. Dia nivaly teny zareo hoe tsy hitanay izy. Nandritra ny 2 volana teo tompoko ny lazainy fa tsy hitan'izay. Ankehitriny torian'ireo coopérative izy ireo ambara fa misadoka andraikitra efa saika voatazona natao andromaso mihitsy aza tenany raha namaly ny fiantson'ny polisy mpanao famotorana fa soa fa nanaraka akaiky ny raharaha ihany ny lehibe ny komissariat Antsimondrano. Ny talata teo no niakatra fampanaovana ilay raharaha fisandohana andraikitra ary nahazo fahafahana vonjy maika ireo 3 lahy izay nisy nitory. Amin'ny faha 4 ny volana jolay izao no hiatrika fitsarana izy ireo. Fa renim-pianakaviana iray kosa no nampinana ny vadiny maloto noho ny asarota-piaro. Mizaka ny zom-pirenena frantsay ilay rangary mona any La Réunion saingy mivezivezy eto Madagasikara manatitra vola ho an'ilay renim-pianakaviana sy ny zanak'izy ireo. Ain'ilay vazaha lanin'ny vadiny amina lehilahy nefa ny vola ka sady namono ny vadiny izy no nampinana maloto ilay ramatoa ary ity fanampy fanazavana ho arahantsika ity. Entiny tany amin'ny WC le ramatoa vadiny dia nampisotrony rano maloto tao amin'ny WC. Dia mbola tsy vita an'izay ihany fa nandeha koa izy mivoaka dia rehefa avy eo dia natsony koa ilay vadiny hoe raha tena tia ahy ianao dia hohano malotoko io. Dia sady ambanany antsony le vadiny dia matahotra ny vonony dia mihinana tokoa an'ilay maloto. Fahalam-bavao hafa kosa mitarainy ireo mpivarotra ao amin'ny tsena CSB Andravoangy amin'ny fananganana antsokosoko fivarotana vita amina biriky sy tsy ny fampiarana. Misy mivarotra antsokosoko ny toeran'ireo mpivarotra raha ny fanazavany lehibe ny tsena izay tafaresaka tamin'ny Fenoajariana sy anja Rakotonorainy Androany. Amin'ny alina ireo olona tsy fantatra ireo no manangana ny tsena araka ity fanahy fanazavana manaraka ity. Nasiam-panavozana ity tsena CSB eto Andravoangy ity tamin'ny taondasy narodana ny tamboho teo aloha noho ny firongatry ny asa fanendahana. Nentanina noho izany ireo mpivarotra mba hanatsara ny toeram-pivarotan'izy ireo tsirairay ka novaina ho trano milahadahatra ny toeram-pivarotana. Ny antony tetika asa ary ny ampahany amin'ny tsena ihany no vita ary anisany nandray andraikitra voalohany tamin'ny fanatsarana ny tsena ny mpivarotra tsirairay raha ny fanazavana. Le zavatra mitranga ato anatin'ny tsena aloha araka ny zavatra misy zany dia misy hoe savovo ny ampartia misy anay zany hatreo amin'ny vavahady eo midina tilo tsisy problème satria ny anay zany toeranay ihany no atsaraina io fanatsarana nataonay io tsy hoe zay ny tena tsaran'io fa nisy fotoana tamin'ny fotoana na fivohin'ny lehibe an-tsenanay tao anatin'ny tsena anaovana fanatsarana ny tsena dia io toerana misy anay zany somary taraiky kely fa ny aty aloha taty efa vita meloha. Dia ny anay zany tamin'io fanentanana indray hoe tokony efa ho vita ny anareo satria taraiky be hoetsy nanao an'ilay anay izay. Dia tsy hainay izay problème ny olona zany misy miteny hoe nahazo vola varotra teo sy ny karazany tsisy fantatray fa ny anay zany fanatsarana ny anay dia nitoeranay ihany no hatsarainay satria ratsy ilay anay teo. Dia izay tian'ilay fivoarana sy ilay fandrosoan'ilay tsena dia ataonay ilay izay izay ilay fanentanana. Nanomboka ny volana jona teo kosa indray dia misy ny manangana tsena vaovao mifampitohy tamin'ireo efa vita teo aloha izay tetikasa tsy mifandraika raha ny fanazavana hatrany. Mirotsaka amin'ny alina mitaona biriky ireo olona milaza fa ho tompon'ny tany raha ny fantatra. Tena misy ny kolokolo manjaka ny kokolo tsindrazolena atao amin'ny varotra majinika. Hitanareo ity zao ohatra omeko ity trano ity vao alina ity natsangany tamin'ny 9 alina izy nanangana an'ity trano ity. Ity toerana ity misy tompony ara-dalàna mpivarotra efa mataona maro ny tompony ity kanefa ny asorony le olona raha vao tsy manana 15 à 20 millions dia mitadiavany olona zany le olona manana 15 à 20 millions apetrany eo tsy fantatra hoe izy olona io fa le olona tompony raha vao manana le 15 à 20 millions dia afaka mipetraka eo ihany. Fa rehefa tsy manana an'izay dia miala ianao. Tsy nisy ny fampilazana mpivarotra, tsy nisy ny fampandrenesana fa tonga dia tamin'irareo dia manangana trano. Manangana trano izy tsy miteny amin'ny tompony, tsy mampivory anay, tsy mampilaza aminay fa hoe miala nareo fa efa nisy mividy ity toeranareo ity.
tsy afaka nahazo fanazavana bebe kokoa avy amin'ireo olona voatondry ny varotra ny tany izahay rehefa nangataka fanampanazavana. Olana eto amin'ity tsena ity ihany koa ny fibodona toerana. Anisan'ny mampifamaly ireo mpivarotra ny fioaran'ny tsenany iray na dia 10 cm aza. Tery ny tsena ary mijaly noho izany ireo mpiantsena sy ireo mivezivezy eto an-toerana. Mangataka fanazavana avy amin'ireo tompona andraikitra mahirefy ireo mpivarotra izay matsiaro iarany tsindry azo lena araka ny teny nambaran'ny lehibe ny fikambanana ireo mpivarotra hatrany. Izay aloha no maresaka teto an-toerana fa ho any ivelany indray toy n'ilay fanafiana antranga tao amin'ny ivitoeram-pitantanana ireo mpifindra-monina tao Libia ny talata lasa teo. Nisy ny fivorian'ny filankevim-pilaminana teo anivon'ny firenena mikambana tsy tosa nefa ny fankatoavana ilay fanameloana iraisana satria nitsipaka izany États-Unis tsy nanome fanazavana mikasika ny antony tsy naken'izy ireo ilay fanameloana iraisana kosa hatreto ny délégation américaine. Tous étaient d'accord pour condamner le... Efa samy nanaiky ny anameloko ireo tompon'antoka tamin'ilay fanafiana nabakabaka. Nitranga tao amin'ny toerana ny tanana ireo mpifindra-monina tao Libia avokoa ny rehetra afa-tsy États-Unis. Ry zareo Amerikanina no antokana nitsipaka ny ankatoavana ilay fanameloana iraisana teo anivon'ny filankevim-pilaminana ny firenena mikambana nandritry ny fivoriana ny totosain'izy ireo omaly. Tsy nanome fanazavana mikasika ny antony tsy haneken'izy ireo ilay fanameloana iraisana moa hatreto ny délégation américaine. Nambarany mpitondra teny ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana kosa fa mangataka ny anokafana fanadiadiana maly eo teny ahafahana mampiakatra ireo nahavandoza eo anatrehan'ny fitsarana ny tenany. Nisy tompona ndraikitra iray hafa nanazava moa tetsenkilany fa iny fanafiana voalaza fa nataony miaramila ny tafika maréchal Haftarine dia isan'ny voazokajo heloka bevava amin'ny ady na crime de guerre. Royaume-Uni kosa mangataka ny ampitsaharana vonjimaika ny ady ary mitaky ny iverena ny fiaraha-midinika politika. Tsy ahivina fa mpifindra-monina 470 no maty ary 30 ireo naratra tao reny ny fanafiana antranga ny talata alina teo iny tao Tajora akaiky ny Tripoli renivohitry Libia. Fantatra fa manodidina ny 100 ireo mpifindra-monina tao amin'ity ivitoerana ity ka Eritreana sy Sudaniany ankamaroany. Tamin'ity taona 2024 ity moa nahatratra 3 mahery ireo mpifindra-monina nalefa ny azo any Libia. Firenena izay tsy tokony indray mpifindra-monina mihitsy noho ny toetra raha mafana eto an-toerana raha nambarany ONU hatrany. Ao Chine kosa indray nandalovana rambonanitra nahirivaika tany avaratra tsinana Chine omaly raha ny tatitry ny manam-pahefana dia misy enina ireo namony ainy ary mahery ny 90 kosa ireo naratra vokatra izany. Ampahany tamin'ilay rambondanitra nandalo teto Kayuan tanany iray aty avaratra tsinanan'ny Chine ity tazana anaty horonan-tsary ity. Nahirivaika tokoa izany satria saika nofoany avokoa izay rehetra nandalovany. Ankoatra ireo andrin-jiro izay nidaraboka tamin'ny tany, teo ihany koa ny fahavakisany fitaratra rehetra tamin'ireo trano be sy ny fianjerany ireo tamboho biriky. Ankoatra io, marobe tamin'ireo fiaran-janona antsisina arabe ihany koa no nivadika. Raha nitatitra ireo manam-pahefana eto amin'ny tanànany Kayuan misahana ny filaminam-bahoaka dia miisa 9 ireo namony ainy ary mahery ny 90 kosa ireo naratra ka ny 70 tamin'izy ireo no voaterina hiditra hopitaly. Izay koa aloha no mamarana ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity androany ity indro atolotra anao avy hatrany ireo vaovao izay miandry atsika ao anatin'ny tapany faharoa zany hoe ao arian'ny dokam-barotra izay horahantsika dia ireto zanam-pandarana ireto inona moa fa dia ny hoaiza sy ny hoy ianao no hoaraha anatin'izany ka indro atolotra soniany ambangivanginy amin'izany. Isan'ny ibahana atao anatin'ny hoaiza amin'ity alina ity ny fampisehoana izay iarahana amin'ny tovidray atsy amin'ny plaza Rampitsval. Tato anatin'ny hoianao kosa dia nasitena nanohy ohabolany iray mikasika ny ranomasina ireo sendra ny logité tato anatin'izay hoianao izay. Ndao ary isan'ny vetivety dia anaraka ireny zanam-pandarana ireny isika.